Liftavanat madagi, vive l'amour, vive l'amour, ça va toujours l'amour. Vive l'amour, ça va toujours l'amour. Satisficativa, eu amo na papiada, campinho mandada de dia, e tem luz da tigara havana, sabe que for, não tem nada na faz, cana fugasi, cana no, liftava na camadari, vive l'amour, ça va toujours l'amour, vive l'amour, ça va toujours l'amour. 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 Vive l'amour izy ary vive l'amour resaka toujours izy miara-mafadraona. Amin'ray aman-dreny raha mafadraona anisany nahavita mihitsy zany raha resaka hira sy lanonana ary ny sanganasany izy moa efa natsony ny ray mody any aminy ary ny sanganasany no mipetraka. Zany hira zany anisan'ny sangany amin'ny hira Beau Bleu ary araky ny lazaiko foana hoe misy fiatsaram-belatsia amintsika malagasy zany no tahakany hoe raha mihaino raha mafadraona zany zao dia raha ohatra mandeha vonoa zany raha mafadraona zany matsaravina zany e. Misy karazan'olona manao an'izany eo Antananarivo tena hoe vonoa zany e. Tonga amin'izay ary amin'ny balina mariazy ery na balina fiangonana mandeha amin'izay vive l'amour sy ny karazany iny fa mitsangana daholo izy menakavy ary mandihy mitsilitika mihitsy ary lasa hoe mahay mandihy no fandihan'ny gara-mafadraona. Gara-mafadraona manko manana fandihy makaray makaroa zay dia verina makaroa makatelo. Ohatran'izay dia asiany tongilana kely zay ny lohany. Ka raha ohatra ianao tsy mahay an'izay miaraka amin'ilay contrepas sy ny karazany zany dia tsy tafavoaka ianao mandihy amin'ny hirany raha mafadraona ary tamin'izany andro zany moa dia ny vive l'amour zany dia ny drigue sy ny patte d'éléphant no fandihizana tamin'izany ary anisany tena mahay mandihy an'io somary ohatra mitsitipaka kely zay le tongotra ny reto rahalahintsika Beau Bleu amin'ny drigue sy ny patte d'éléphant ary tena azo lazaina hoe spécialité an-dralahy mihitsy ilay izy ary atao mihitsy hoe label anga tena alefaso zoky fleury eo mba alefaso zoky be fleury inona le alefa Kialareva tsy hitako le hoe alefaso salama toko miarahaba Evelyne Leclerc Jacqueline Fauvet maro ny malagasy manambady vahiny manaraka antsika ato. Ny fandaharantsika androany dia miresaka ny tonga dia resahantsika ny intervention nga voninahitra Eugène ny ampahan'izy henoko tao anatin'ny Real TV dia mbola ao anatin'ny teny nga voninahitra Eugène hoe valikitsaka valifaty dia nampiako hoe sazy mazava sazy mazava dia fahatelo gros poisson sa grosse pourriture zany hoe karazana éditorial mihitsy zany ny androany. Alohan'ny hanombohako aloha dia hanao tatitra kely le mampime reto le olona hoe akaiky ny source
source près de l'enquête ny amin'ity resaka volamena. Vao tsy niteny Fleury Rakotomalala momba ny vaovao avy any Afrique du Sud dia tapina daholo ny daomin'izy menakavy ary tsisy nanoratra sy ny hoe nasany teny intsony tao anatin'le vaovao satria nanomboka bloqueko amin'izay ny information mba afantaran'ny olona hoe manana information tokoa ve nareo miteny misesitesitra hoe $200,000 sy ny hoe source près de l'enquête reny. Tononoko eto Andriamatoa Patrick Raromanana, tena miala tsiny aminao ary Patrick efa tsy hainao mihitsy mibandy atahorako. Azafady bainina. Ohatran'ny hoe tsara raha misy roa telo mitambatra miaraka aminao, raha ohatra tsika hifanena indray andro any, fa raha ianao irery ohatran'ny toa maivana be. Maivana be. Miala tsiny bainina. Mahazo ny matakitao au faible. Tsy manao raketana vehivavy, tsy manao chantage olona, fa raha avoakako mitsikafony eto indray anie le izy sao dia sahirana eo indray rangahy. Za fa miteny an-drangah fa za tsy miteny raha tsy hisy pirofo. Soratany an-drangah amin'ny SMS an-drangah amin'ny messenger an-drangah no anaovan-drangah chantage olona hoe payez 50 millions d'ariary aloha dia milamina ny dossier anao. Tsy azon-drangah lavo an'izany. Aza Fleury Rakotomalala mihitsy no anaovanao menace fa sao dia ny aty aloha tsy trompin'ny mpitenin-dratsy ary tsy misedy amin'izany resaka chantage zany ny aty. Raha misy dossier any aminao dia avao ty olona fa tsy olana. Tsy olana mihitsy, tsisy problème. Angarim-biby amin'inona? Bon, iresaka momba ny tatasikatsika voalohany dia ny atao hoe balin'ny leda. Ity balin'ny leda ity dia avy teny any atsimo izy ity. Ary rehefa any amin'ny farany, omeko anareo ny définition-ny, na ianareo ihany dia mety ahita azy. Tsara ihany aloha mahafantatra fa ty zavatra sotroiko ity dia teo citron miaraka amin'ny menthe. Feuille de menthe zany. Ary tena tsara tokoa satria sady bio no naturel no raha manisy siramamy ianao dia misy olon-dehibe izay nanoro anao hoe sucre d'agave dia izay nataonao azy. Non, tsy beau bleu fa Ormali. Beau bleu fa tsy hoe bao bleu. Beau. Parce que les bleus sont beaux, toujours beaux, tous de la couleur bleue et beau et belle. Beau bleu fa tsy hoe bao bleu Ormali. Fa izao fa maro ny lalàko, maro ny akamako no ao anatin'ny fianakaviam-be ny beau bleu ary tsy izaho mihitsy ny andeha hanavaka ny akamako na hoe andeha hanindrotsindry ny akamako. Dahoary. Ny balin'ny leda ho dia omeko anareo any amin'ny farany ny fanazavana azy hoe ahoana inona dikan'izany atao hoe balin'ny leda izany. Alohan'izay aloha niresaka an'le Afrique du Sud teo. Ny didy amin'le resaka fitoriana nataon'ny ilay société du Bayotte, ny fitondrana sud-afrikana dia mbola tsy mivaly noho ny antony ara-teknika, ara-pionana sy ny resaka coronavirus dia azorony le izy satria na ny ireto mpiaro ny mpitory, izany hoe les sociétés avy any Dubai zany, dia sahirakirana mihaona amin'ny juge na ny fanaovana fanambarana ny jugement zany ou official
satria tsara tsy maintsy eo ry zareo reo sy ny karazana ary misy ihany koa pitsopitso ny teknika maromaro. Ny tena marina moa zany a tsy hivoaka tokony tamin'ny zoma izy io nivoaka na tamin'le 9 tsinona le fitsarana de le verdict no tokony hivoaka de efa miandry an'izy io zany tsika. Raha araky ny lazaiko hoe tokony tsy hiasa saintsika malagasy hoe iny andeha anaiky ny fitondrana sud-africaine hoe ana société any Dubai ny entana dia ho vita mora foana ity zavatra ity. Tsy any le izy ary tsy ho hisy zany ary tsy hoe tokony fa mahazo mandry ivony vatotsika ny amin'izay. Araky ny lazaiko hoe matoky tanteraka ny fanjakana sud-africaine ny tenako, indrindraindrindra ny fitsarana sud-africaine ao anatin'ity raharaha ity. Laurent Albert Andriamendana fanalavana ny akama dia ny hoe akama ampandroso, zay ny dikan'le H, ampandroso dia ny ma any Madagasikara. Indra miresaka dia mahazo mandry ivony vato asika amin'le resaka afera ny 73 kilo 500 ny volamena any Afrique du Sud. Amin'ny zoma ihany koa no hivaly raha tahian'Andriamanitra ihany koa ny resaka restitution, ny resaka extradition ary ny resaka ny famerenana restitution moa ny famerenana ny volamena any Madagasikara ihany koa ary ny arrestation internationale ho an'ireto mpitondra na reto passeur ny volamena any Afrique du Sud. Ny amin'iny ihany koa dia sahako ny milaza amintsika hoe tokony tsy hatahotra firy sika hoe ho rapatrier ny volamena aty Madagasikara, restituer ho aty Madagasikara ny volamena dia ho ahondra an-dralahy maizimaizina rehefa avy eo no hoe ny fandehan'izay ary ny resaka hoe arrestation n'izy telo lahy iny indray tsy fantatro, ny extradition n'izy telo lahy iny koa mbola zavatra hafa, fa ny fantatra aloha dia tsy ho possible mihitsy ny iverenan'ny volamena aty Madagasikara satria aza adino fa mifamatopatotra zavatra maro io zavatra io. Rehefa avy eo moa rehefa miditra ato anatin'le gros poisson sy grosse pourriture sika dia iverenako io resaka volamena io raha ohatra sitrakareo volamena. Voilà. Hiditra amin'le resaka balin'ny leda isika. Zao ny zavatra mitranga eo amin'ny firenena dia raha ohatra isika zany nihaino tamin'ny propagandy, andao averintsika tany amin'ny taona 570 tsisy nanam-po mihitsy ny malagasy hoe ino fa rehefa nahita an'izany ngady ideratsiraka ny malagasy dia namorona star ho an'ny tenany teo izy satria le bandy lava, le bandy koa mianjaika be ao anatin'le tenue an'le inona dizy teo, tenue marin ny marine ny amin'ny mamarain le bandy zany dia tena mihaja be le manga tanora sy le kaskety, le manga volondanitra zany sy le kaskety capitaine de frégate, de corvette, lava le bandy ary sady jerena koa le bandy super intelligent, super intellectuel, il s'exprime bien, il a beaucoup de culture, il a beaucoup de dégaine. Betsaka ny vehivavy zany tena tsy afenina fa tena hoe tara tamin'ny ratsiraka Didier hoe tena nisy vehivavy zay moa mpiara-milalao taminay fa izy le bebe kokoa tena maty tanteraka tamin'ny ratsiraka mihitsy hoe zany ny bandy bokosy.
tsisy nanam-po mihitsy ny malagasy hoe hoentin-dratsiraka. Marina ny ianao n'ilay boky mena hoe tia ny boky mena dia ny fidiana n'ilay boky mena dia lasa mifidy ny hazakazaka ataony. Ka izy ity ka tena sosialista tena pur et dur zany ary mampifo maraina mihitsy hoe mirahatra amin'ny 2 maraina vao mahazo vary telikonao an'olona 5 sakafo herinandro. Ary teo voafanina zany efa tafidy, efa tafalatsaka lalina voafanina. Ary le bandy koa moa mahay mitondra mahay manao verrouillage sy ny karazany. Tafadranona teo izy nandritra ny 17 taona mahery ary ny teny zao anisan'ny namerina azy rehefa nazavazava ny hoe tokony ato amin'ny liberalisme nitondrana amin'ny firenena. Zay vao miverina nanao balin'ny leda. Zany hoe sosialisme zany tonga dia vadika liberaly tapoka teo, tena tonga dia balin'ny leda hafahafa zay zany le izy. Raha ohatra segaly izy zany tonga dia mivadika roka na hoe tonga dia mivadika rapy indray izy tonga dia mivadika slow. Tsy mena mivadika tapoka eo zany, zay no atao hoe balin'ny leda ma. Lasa indray namorona stara teo amin'ny malagasy, namorona ny professeur Albert Zafy, dia samby nahitsika hoe iny koa le izy tsy namohaka satria azadino fa tao anatin'izany pouvoir an'izany professeur Albert Zafy zany no nanomboka nitsanganana izany Sodiaty Petro zany sy nitsanganana izany Mamy Ravatomangy zany ka nisian'izany Mamy Ravatomangy zany teo amin'ny sehatry ny firenena. Mandroso ihany tsika taverina indray ngaratsiraka iny Nouvelle Star. Eny tsy afa-po indray tsika dia iny indray tsika ny star anankiray indray, star industriel, enjana hono io, kapoaka noho ny fampandrosoana io, dia lasa indray tsika namorona an'iny. Iny indray le bandy tonga dia mividy avion presque 27 millions de dollars ny vidiny, non, any amin'ny 35 millions de dollars ny vidiny. Anazy ny fetina manao déplacement. Efa iny indray le ry tsy vita akory, amorti akory ny teo dia efa nosoloany force 1-2 indray anankiray. Fa nary lasa dala-dolo ny vahoaka. Ny ety ambany amin'izany ny grossiste anazy sendra hoe tena mpanao menaka vita miakatra amin'ny vidim-pianana sy ny karazana. Dia Léonie indray tsika dia namorona bandy bogosy, star vaovao, ary ity star vaovao ankiray ity dia tena ao anatin'ny monde-ny spectacle na monde-ny lanonana dia tena c'est vraiment une nouvelle star, un DJ, un animateur de spectacle, un jeune beau, oui, un beau gosse qui répond soi-disant aux critères de self-made man, success story. Dia iny le malagasy zany tafaroboka indray tamin'ity le bandy bogosy ity hoe io indray ny ianona fa le ray efa manomboka antitra, ary le ray ohatrany managadragadra, ary le ray ohatrany tena feheziny daholo ny afiera sy ny business miainga amin'ny tanàna. Entreprise lalana manana izy, ny grossiste sy ny détail manana izy amin'ny PPN, an'le ry daholo ny business. Iny ary on s'est créé une nouvelle star, un jeune qui a le ventre comme un caïman. Mambanona hoy ny fitenin'ny gasy azy. Mamba, no ny dikan'ny mamba manko iny dizy teo voay. Ary tena mambanona koa ary pira noho ny elefanta. Mitsoka be ary tonga dia
ary izy tsy mbo tonga seul loatra tamin'ny androny sasany, fa tonga de tonga anankiroa izy, anankiroa mihitsy, ndray caïman, ndray mamba, ndray voay zany, ndray mamba, ndray voay. Mamba nono anankiroa ny tonga de tonga avany, ary tsy mandrefirefy mihitsy amin'ny zavatra atao sy ny zavatra mitranga amin'ny business rehetra ao amin'ny firenena. Moramora ve zany hoe ino nisy zao aloha azafady a, tena miala tsiny tompoko, tsy maintsy mipetraka foana ny fihavanana ary ny resaka fianakaviana zavatra hafa mihitsy. Mamanga ny fahoriana ary miombona alahelo amin'ny fianakaviana Ravatomanga amin'ny nahalasany Irlanto Soklamatoan'ny Maminiaina Ravatomanga. Mizara alahelo amin'ny fianakaviana satria na inona lazaina tsisy idiran'ny Irlanto Ravatomanga ny fitondrana ny raharaham-pirenena ary tsisy idiran'ny fianakaviana Ravatomanga, na de marina ara fa misy ny tsy mety ataon'ny Maminiaina Ravatomanga, zay fantanareo ny famakiako batsilana azy eto, kanefa na izany na tsy zany tsy maintsy ajaina ihany koa ny alahelo mitranga amin'ny fianakaviana. Ka dia mamanga ny fahoriana, mahaiza mionona ry izy menakavy satria raha ny fahafantarako azy dia somary mafimafy ihany ny aretina nahazo amin'ny Irlanto, ka dia mizara alahelo amintsika aminareo menakavy izahay akamy eto. Zay no ela fa ny raha balin'ny leda de mitohy, tsy ny fandevenana ny Irlanto akory no hoe misy olana amin'ny fiderin'ny ety ivelany, fa maro ny antso aho. Ny tena moa efa tsy mifandray amin'ilay fianakaviana intsony dia tsy nahalala mihitsy zany hoe maty anie ny zoky lamatoan'ny Mamy Ravatomanga. Fa ny zavatra tena nampagaga ny olona de hoe fa iza ny maty, ny voalohany indrindra aloha ny cortège funèbre dia ny moto an'ny polisy no manao savalalana, ary rehefa mandalo ny cortège funèbre dia tena tapaka ny lalana ary priorité ny cortège funèbre. Ny ankoatran'ny polisy misava lalana de mihanahana tombogiana fotsiny ireto zandary, fa ny sécurité an'ny groupe Sodiate no manao ny sécurité na ny manao ny circulation amin'ilay lalana rehetra zay nolalovan'ity razana. Ary rehefa tena tonga teny am-pasana dia gaga Somamanina Raivohitra. Fa ny voiture 4x4 de luxe dia sapilulé au mètre carré. Ary fanahiniana natao teo ambody fasana mba ho hitan'ny maro hoe izany izahay menakavy tompon'ny saosy sy ny pouvoir amin'izao fotoan'izao. Hitanao tao ny Sequoia Lindé vaovao, nouveau modèle.
Hitanao tao ny Toyota tonga lafatra, Chevrolet Suburban, zany hoe le Chevrolet le lavabe iny zany, blindé, ary araky ny fantatra. Izy io moa zany ohatran'izao ny fandehany. Rehefa mahazo anankiray Mamora Vatomanga dia tsy maintsy mahazo i Andry Rajoelina. Ny Chevrolet an'i Andry Rajoelina dia mbola tsy sahany avoaka fa efa misy mahita sy mahalala hoe manana ary nahazo Chevrolet 4x4 le Suburban ngia Andry Rajoelina. Zany hoe c'est comme si ils étaient des enfants, des gosses gâtés. Ka rehefa mahazo ny anankiray dia tsy maintsy mahazo ny anankiray, tsy afaka mizara vilana. Balin'ny leda ilay izy satria fandevenana no natao, fa fampiratiana fananana vola, pouvoir tany atoerana, ary de gaga rarakivy ireto tambanivohitra fa lalam-piandrofasana hoe enjana ary enjana. Raha azony dralana tao ny nampitondra amatapitrisany ny maty, ny razana dia nataony ho ny fitenenana. Balin'ny leda hoy aho tery aloha satria tsy izany no ny fanarahana. Tsy nifanaraka mihitsy tamin'ny Andry Rajoelina ny malagasy hoe vous allez éconduire le pays comme si vous étiez des enfants gâtés et que la nation vous gâtera comme des enfants pourris. Gâtés pourris hoy le fitenenana. Ary de tena manana tena manana. Balin'ny leda hoy aho satria tsy mifanaraka tamin'ny Didier Ratsiraka ny malagasy hoe hiditra amin'ny sosialisma ary namivaroanina ferana ny fanafody tsy misy, ny papier hygiénique amin'ny papimady, rovotra aby ny fitombenana tratrana. Tsisy tsy rovotra fitombenana tamin'izany andro zany tratran'ny boky sovietika na ny papier hygiénique papimady tamin'izany fa de enjana tokoko zany. Tsy haiko moa mba ahoana koa moa ry Patrick Rajonary tamin'ireny andro ireny fa de tena mampagaga. Fa soa ihany le zanany fa tsy de tena ohatran'izay loatra. Balin'ny leda ary izy io manko indraindray frôle amina resaka trahison na hoe traîtrise. Mahatrapa amin'ny malagasy amin'izao fotoan'izao fa mivadika ary namadika fitokisana, nivadika tamin'ny fitokisana sy ny fifampitokisana Andriamatoa Andry Rajoelina. Eo zany tsika amin'izao fotoan'izao ary mahatsapa ihany koa ny malagasy fa mety ho balin'ny leda koa le izy raha tsy mitandrina izy rapitra satria tsy mbola mazava loatra ary mazava tsara amin'ny malagasy ny lalana andehanana. Ka amin'izao fotoan'izao dia lafo vidy ary tena faran'izay lafo vidy ny hevitra ao malagasy
fa raha tsy mahay ianao sy mitandrina dia vaky andrina olo fitenenana satria ho voasarisarika any amin'ny lalana diso ianao, any amin'ny safidy diso, any amin'ny stara mety hanapotika anao indray satria tsika malagasy zany tena enjana raha morona stara ampitirana fotsiny eo. Hoe enjantsika raha morona stara fotsiny eo dia nitiako tenenina hoe lafo vidy ho an'ny mpanao politika ny safidinao amin'izao fotoana izao. Mahaiza mandinika torak'ile topika navoakako androany hoe amin'ny politika dia misy ireto karazan'olona atao solafa, atao piasapiasa, atao andevo, ary mita ireto karazan'olona le miteny amin'ny fangalana toerana. Dia ireo no tafiditra any amin'ny impunité ary mahazo ny fitondrana rehefa avy eo fa ny fiainanao taraiky eo ihany. Raha zavatra efa niainanao tao anatin'ny fijaliana, ny tena marina manko dia izao. Ny tanora malagasy koa sarotra tenenina ary ny ray aman-dreny koa matetika dia tsy mahavita intsony miteny ny zanany ao an-trano. Ny ray aman-dreny koa na izany na tsy izany matoa tsy tafavoaka ilay tokantrano dia mitondra ireto taranany tany amin'ny lalana diso, tany amin'ny safidy diso. Ao anatin'izany ny fanompoana olona, tsy fanompoana hevitra fa fanompoana olona fotsiny izao. Izahay dia hianona mandrakizay, izahay dia hianona forever. Ka na dia efa loaka tsisy ninona intsony ao anaty vilany, tonga indray forever, tsy hita izay nataon'ny forever satria lasa mihaona aminy ara sahirana. Taloha raha mihaona amin'ny forever dia raisiny an-trano, takanareo nanampy an'i Andry Rajoelina zao. Nakaiza ny député 370 zao? Nakaiza nareo? Nareo ne ny tena marina? Nareo ne ny nahatonga ny Andry Rajoelina teo amin'ny fitondrany? Nareo no nahatonga ny naharava ny nandravana ny fitondrana Andriamatoa Hery Rajoelina talohan'ny fotoana. Nareo no nahatonga ny fifidianana naroso alohan'ny fotoana. Nareo député 370 reo. Dia amin'izao fotoana izao misy ny parti an'ireo député 370 reo satria efa mivaky rory zareo. Ny iray tonga eny amin'ny pouvoir, eny amin'ny fitondrana, ireto ambiny taony lany, taony tsy lany, dia ireo indreo izao nitarika ny vahoaka hidina an-dalambe. Tena tsy contre ny tenako manokana satria tena fotoanany izao ny analana ny Andry Rajoelina amin'ny fitondrana, kanefa na izany na tsy izany dia apetrako amin'ny vahoaka foana ny safidy hoe tandremo sao diso lalana, ka rehefa tonga amin'ny lalana diso sy andrabaliny leda. Segany ny raha nanandika tonga dia mivadika soloa tapoka ary tonga dia rapy junior avy eo, ny tena efa 70 taona, ampandiziny olona rapy sy break dance, ampirehana slow, tsy mandeha 2 minitra akory ilay slow tonga dia break dance mivoaka eo. Mety mba sahirana ihany, raha mba hoe tango na valsa ampirehan'ilay slow mba zavatra hafa. Satria tonga dia hoe break, dikan'izany break izany tonga dia manapaka, break dance, dance manapaka izany. Izay ilay zavatra tiako ampitaina ary
gataka kosa na izanona zany aminareo fitondram-panjakana. Aiza no tapitapika eo no lasa hoe jardin botanika ty Ambohijatovo. Orera orera. Fa inona ny ao anatin'ny eritreritrareo e? Efa toerana baptisé ho toerana ho an'ny demokrasia io toerana io. Lapan'ny demokrasia dia avelao andehana amin'izay destiniany zay. Ny zava-dozana edy zao. Zao ny zavatra teneniko anareo. Roviana no tonga saina ianareo mpanao politika. Ny androany anie vita ihany. Ny androany zany dia hoe fampilazana fa tsy fangatahana alalana. Misy an'izany indray zany vaovao. Tsy olan'izany amiko. Fa rehefa tonga koa ny rapitso dia ho avy koa ny fampilazana fa tsy fangatahana alalana. Nareo mpanao politika manko tena enjana be mihitsy raha miresaka manipulation. Fahatatratsotro zao fa ny zavatra nataon'ny Andry Rajoelina tamin'ny 2009 dia fanongana mpanjakana. Fitaritana ny vahoaka mba hampisehoana an'izao tontolo izao fa efa maro ny olona mitsipaka ny fitondrany Andriamatoa Ravalomanana. Diso tanteraka zany. Efa nisy fotoana efa 2500 ngamba sisa ny olona teo Analakely dia voatery accélérena niaraka tamin'ny miaramila. Izay ny zavatra nitranga. Enjana be nareo mpanao politika. Hoe andeha hanao tatitra kanefa ny tanjona. Ny tena marina dia tokony tsorona ilay zavatra. Tokony tsorona ilay drafitra tianareo atao hoe tsy mankafy intsony ny janonan'ny Andry Rajoelina eo amin'ny fitondrana ny malagasy, ka izay mankafy sy mankatohana izay hevitra izay dia tokony hidina an-dalambe izy, ampiseho ny fahatezerany araka ilay lazaiko taminareo hoe efa nomeko anareo ny solution, efa natoroko nareo. Fa tsy hipasy mihitsy zany hoe andeha hidina eny amin'ny Trésime nareo na andeha hidina eny amin'ny Ambohijatovo. Tsisy vahoaka, tsisy olona andeha hamono tena amin'izao fotoana izao. Efa fainy 7 février, fainy lundi noir ny vahoaka. Satria tsapanao izy ihany nina nitady kirarona. Fa ianareo avy eo misolitika amin'ny SUV, misolitika amin'ny Chevrolet Suburban, misolitika amin'ny Sequoia, misolitika amin'ny Convoi taritin'ny polisy rehefa misy maty amin'ny fianakavianareo. Fa ilay vahoaka mandeha vinty hientina amin'ny sarety ny razana. Ary raha mba mitaraina aminareo dia 50 000 FMG menareo mba fanampiana omenareo izay mitaraina aminareo. Fa tsy tadidinareo akory hoe ity olona ity nampiakatra teo amin'ny fitondrana. Dikan'izany ny fankanesana amin'ireny toerana izay mety hahafaty ny vahoaka ireny, tena miala tsiny amin'ny tenanareo. Tena ialako tsiny tompoko. Fa tsy hoe manatsatso na hoe contre lui averiko ihany. Fotoana izao ampisehoan'ny malagasy fa tsy izy intsony izany Andry Rajoelina izany, ary tokony asorina aingana eo amin'ny fitondrana satria potika ilay firenena. Fa ato amin'ilay mode opératoire amin'ilay mpanohatra dia tsy mety tompoko ny tereko masaka toy ny voalobodraza. Ho forsena ilay izy dia andeha any amin'ny hoe io fa manao erreur ilay fitondram-panjakana dia misy victime corporelle, dia mety ho mortel, dia hitohy amin'ilay hoe andrasana eo Analakely na eo amin'ny Trésime ny razana dia makany. Any ane io e.
tsy tokony fitahana itsony le vahoaka satria efa fatany hoe aiza ny lalana tianareo andehanana de manjary any amin'le hoe ady hevitra amin'le anao compte rendu zay anao tatitra amin'le vahoaka zay de ozy le vahoaka hoe fa ino ny ty lazainareo ao amin'ny isan'andro amin'ny miara-manonjy ary le vahoaka inona indray no lazainareo mihoatra amin'ny eria mihoatra amin'ny miara-manonjy eny Ambohijatovo mahazo miteny malalaka nareo amin'ny miara-manonjy hoy le vahoaka de gaga izy azadino fa misy olona zay maro kokoa 51% tsy nandeha nifidy raha ataony sondage lazainareo fa hoe fleuria zao maninona tsy alefa mifekinareo de mifidy eo koa mifekinareo hoe non na oui na ohatran'izany fa mazava be ny sondage na atao transversal na atao pyramidal ny sondage na atao diagonal de ny 75% contre ny Andry Rajoelina sy Marc Ravalomanana ny zavatra mitranga zany hoe 25% ny malagasy raha encore fake no verimberinao amin'io 25% io ny 75% mitombona ny atakenareo fa ny 25% fake tsy discutenareo dikan'izany zany mba rehefa mba hoe andeha hitarika olona amin'ny zavatra ohatran'ireny mba manao sondage teknika ihany hoe efa tena ty amintsika ve ny vahoaka efa tena manara ekena aloha fa raha ohatra hoe ilay 7000 selon Le Monde et RFI ilay 7000 personnes teny imerikasiny na le 300 000 personnes amitenen'ny Fleury Rakotomalala avec bicarbonate zany no tonga Ambohijatovo de tsy afenina fa tena vahoaka zay fa saingy zao tena sahako ny teny anareo takany nasaiko ny teny tany amin'ny taona 2017 hoe ho lany amin'ny fifidanana eo i Andry Rajoelina amin'ny alalan'ny fangalaram-bato fa ny lany officiel amin'ny tena vato tena izy dia i Marc Ravalomanana aviriko ho lany amin'ny fangalaram-bato amin'ny fifidianana Andriamatoa Andry Rajoelina amin'ny 2018-2019 fa ny tena marina officiellement amin'ny vato voisa de Marc Ravalomanana ny lany ary tsy maintsy nangala-bato i Andry Rajoelina dikan'izany hafa zany ny vato narotsaky ny malagasy hafa ny filoha lany de kosa aloha de toanako zay ampamarinana tsy afaka mandangy amin'izany ary ny akama tsy mpandangy toko tsy afaka noana ny laingy ny akama Inga Ravalomanana ny lany araky ny vato narotsaky ny malagasy fa izao tamin'izany 2017 zany de efa niteny izao kosa nefany tsisy malagasy na iray aza andeha hidina an-dalambe ka hiaro ny safidiny tamin'Adaniny any Marc Ravalomanana inona ny dikan'izay hoa tsy vonona ny malagasy andeha hanao sakrifisy ny tenany ametraka Andry Ravalomanana takany tamin'ny taona 2002 dikan'izay de i Andry Rajoelina no lany eo satria nitafika efa any am-paosiny amintsika miteny zao 2017 zao zay ny zavatra mitranga raha ohatra isy ny fidinana eny an-dalambe ho eny Ambohijatovo hisarika ny malagasy hanao forcing dia raha mahazo 10 000 personnes je peux vous applaudir que c'est déjà un record raha mahazo 5 000 na 10 000 personnes io mouvement io dia azoko lazaina hoe record kanefa na izany anaty zany manao erreur koa ny fanjakana manetra na manakana izany fihetsiketsehana zany satria ny antony de zao
raha vela ho avy anao tatotra ho an'ny vahoaka ireo député dia voalohany indrindra ny tatotra tsy hoe isam-bolana fa farafaratsiny après-ny session parlementaire. Tokony ekena zany ary avela. Au contraire, encadrena mihitsy takony ny atao aty an-dafy ilay fitsikitsehana. Fa tsy manao balin'ny leda hoe efa misy ny parti an'ilay vahoaka ao Antananarivo 7 000, 10 000, 300 000 hoy ny afleurir Kotomalala. Maneso zany no mangataka ireo députéany hiteny amin'ny toerana publique dia mba tokony ekena kosa mba tsy hisian'ny olona. Satria izay le frustration zay no miteraka likiliky ary mitarika dynamique frustrante dia lasa révoltante dia mety ho sahirana ianao Andriamatoa Rajoelina raha vao manao dérapage na indray mandeha fotsiny ara. Ary amin'izay fotoan'izay dia tena tsy afianako anao fa tena balin'ny leda général no hitranga ao amin'ny firenena.
sarotra fianana masony fahavalo ny lazavatra inanana farimarina famarinana roany lany tondrany atany amparany lunanarany farahilavankisika Silvaricana Mariseia, Hilavankisika Manda, Isungatilaisa, Vatsilaitio Tafit, Rezana Landarisat, Ankunarisik, Ampunyang Palay Amiran. Aku naisik, aku yang pandai ambiran. Iany ara hiditra amin'ny votoatin-kevitra anankiray tsika faharoa dia ny resaka hoe mpanohatra radikala sy ny valikitsaka valifaty sazy mazava. Ny mpanohatra radikala dia ireto mpanohatra tena hoe tsisy fifampiresahana araky ny lazain'ilay député anankiray hoe efa tapitra ny fotoana ny fifampiresahana, tsisy tsony ny fifampiresahana. Asa moa ireny ve fanapahan-kevitrin'ireo parti maromaro anatin'ny le plateforme RMDM ity sa fanapahan-kevitra ramatoa irery? Zay aloha tsy fantatra. Fa ny radikala zany tena mitsipaka tanteraka ny fisiany zany andramatoa Andry Rajoelina zany. Ny fandaharana eto koa dia mitsipaka tanteraka ny fisiany zany Andry Rajoelina izany, ary raha misy fitsipahana tanteraka amin'izany Andry Rajoelina zany dia raha misy voalohany mba mety faharoa ny fandaharana izany ve tamin'izany andro ary ndao sahia amin'izao fotoana izao. Ny amin'ny ndao sahia raha moa dia tsy possible mihitsy izany hoe hisy ny fifandraisan-tanana na ny fanotrana fihavanana amin'izany andriamatoa Andry Rajoelina zany, satria tsy afaka ny fandray tanana amina tanana miosondra ny akamo. Mety hiteny nareo hoe mila profo be dia be zany. Eny tompoko, na ny fahatrahan'ny malagasy amin'izao fotoana izao fotsiny ara, raha ny Covid, matin'ny Covid tao anatin'ny taona roa zay na ray mahery dia tsy azo eritreretina ny isany. Tsy nahavelona amin'ny malagasy mihitsy ny vidanana 4x4 marobe, double cabine marobe ho an'ny Covid, ary ny any amin'ny faritra tsy nahazo fa jerena fotsiny toy ny fatin'ny mahantra taky ny lalitra maty ireo vahoaka marary sy maty noho ny Covid sy ny zavatra hafa any amin'ny faritra. Tsy indray mandeha no miteny teto, ary tsy indray mandeha no namerina teto ny laza hoe any amin'ny faritra neny mbola misy ny malagasy andeha hiteraka entina amin'ny sarety, tsotrona na babiena, mandeha 4 kilometra maromaro zay vao mahita toeram-pitsaboana anaovana hiterahana na hitsaboana. Nahita an'izany tsika ary mbola misy zany. Mbola misy ny malagasy mandeha amin'ny kilometra maromaro, ny tanora sy ny zaza malagasy mandeha kilometra maromaro vao tonga amin'ny toeram-pianarana.
Ny tiako lazaina amin'izany dia zao, tsy mitondra vokatsoa ho an'ny malagasy mihitsy ny fisian'Andriamatoa Andry Rajoelina. Ka raha ohatra mpanohatra manana editorial amin'ny fanoherana an'Andriamatoa Andry Rajoelina, ndao say dia raha izay no antsoina hoe radical dia tena radical tokoa ny ndao say. Ary ny tena marina ara dia ny ndao say na ny akama dia manohatra tanteraka ny fahatongavan'izany hoe na fiverenany ny fijanonan'izany Andry Rajoelina izany amin'ny fitondrana ary mety hahatongavan'izany Andriamatoa maro karavan'ny amin'ny fitondrana. Zay aloha zany tokony hazava zay. Ka ny resaka manko Andriamatoa Voninahitra atao hoe tokony tsy hisy ny valikitsaka, tsy hisy ny valifaty ozy fa tokony hajanona. Amiko manokana, mamelako nareo hilaza an'ity sosian'ny malagasy ity. Parce que le izy manko tsy tenenina, dia ohatran'ny hoe mandeha ho azy, ohatran'ny kiraro mandeha ho azy ohatran'ny lakan-jejo ny fitenenana, na mandeha ilo ohatran'ny kiraro mibenina. Tsy fantako hoe inona no mahatonga an'ity zavatra ity tapatapaka ohatran'io fa aleo tsy mety mahazo réseau le izy dia tapatapaka any aminareo, fa aleo hiverinao azy fotsiny eo dia manao reconnexion ny adala. Ka le izy araky ny lazaiko antsika teo hoe ilay mpanao politika dia zao aloha ny zavatra tenenina ary tokony ho fantatry ny be sy ny maro. Maro mahatratra hatrany 9 isan-jato ny mpanao politika manan-karena tapaka ao anatin'ny fitondrana rehefa eo amin'ny fitondrana izy mianakavy. Maro amin'ny mpanao politika no tsy refesy mandidy rehefa eo amin'ny fitondrana. Tena sahako miteny aminareo fa raha tamin'izany andro izany ramatoa Gisèle Rapesal izany, teo akaikinay mihitsy izy tena mipetraka, dia nanana mpanolontsaina izy, mpanao gazety izay, fa tsisy niova ny fiainan'ireo olona. Nefa firy taona no minihitra izany Gisèle Rapesal izany. Ary ramatoa Gisèle Rapesal dia mahay mifandray aman'olona. Na mivoaka ny tranony ary izy, amoron'ny arabe ny tranony teo Andravangy ambony teo na andeha hivoaka ny tranony ary izy, mbola vitany miaraba ny olona. Ary raha mifanoroka dia nataony mihitsy. Ary matetika izy no miresadresaka amin'ny olona elaela alohan'ny alohan'ny hidirany ao anatin'ilay tomobile 604 izay. Maro ary nisy ihany koa ny mpanao politika izay tena hoe tsy nirefesy mandidy tamin'ny harena fa nararaotam-pahefana ka manjakazaka tonga dia maka tanin'olona, mangalatra tanin'olona, manao chèque sans provision, manao fisolokiana à gauche, manao fisolokiana à droite, manao raquette à gauche, manao raquette à droite, manao fanodikodinana. Ka raha ohatra ve rapitsy kosa ry Voninahitra mikapoka ilay fitondrana dia tsy ho azo atao izany ny anagadra ny Andry Rajoelina sy Mamy Ravatomanga. Dia raisinao hoe valikitsaka ve izany
na hoe valifaty fa nga tsy hitanao nga ty fanagadrana abusif, emprisonnement abusif, selon l'humeur du roi, vaty bleu 1, ka zay mandalo eo am'izay humeur an'izay de tonga de zaody any an-tanymorana any tsy afà. To de mba tsy milamina kosa zany langazinao zany nga député. Satria ve ianao nigadraindra valimanana de voatery hitovy aminao daholo koa ny fanagadrana rapitso. Tena miala tsiny, miala fondro député, fa tsy azonao généralisena zany zavatra zany. Fantatra ane hoe aiza ariza ny olona toananao amin'izao fotoana izao e. Tsy hoe raha miteny ianao hoe tsy mety ny ataony Andry Rajoelina amin'ny fanagadrana amin'izao fotoana izao, de hoe tena ino ny boro misy anao ny vahoaka. Ny zavatra tianao tenenina de hoe oka re mba tsy hanagadra ny Andry Rajoelina sy Ngara Vatomanga sika rapitso. Azafady a. Mety ho diso aho zokolahy. Raha diso amin'ny fitenenana, ahitsio ny teniko ary meko droit de réponse ianao. Fa tsy possible mihitsy zany hoe avela andehandeha fotsiny ka hitsangatsangana fotsiny aty an-dafy aty, any Genève, any Hong Kong, any Singapour, any Malaisie, higoky ny harena pirenena fotsiny ireo olona ireo. Azafady tompoko, azafady tompoko. Oui, na Emmanuel Macron raha tsy mitaingina Chevrolet Suburban, zay moa ny famakiana azy amin'ny teny frantsay, na Cadillac Escalade, de mangina. Zany ny tokony resahana fa tsy hoe valikitsaka na hoe valifaty na hoe any sazy mazava ny anagadraina an'ireo olona roa reo. Satria mazava taky ny tafika andrefa tanàna ny zavatra ataony. Raha tena hoe filoham-pirenena Andriamatoa Andry Rajoelina de afaka miteny an'le, za moa tamin'ny 14 février de niteny hoe anisan'ny mpifankatia modely izy mirahalahy reo. De afaka miteny an'le rahalahiny izy hoe mba ahoaka lesy zay mamy. Efa niteny tamin'ny 14 février avy amin'ny Mamy Ravatomanga no ampitotana ny Andry Rajoelina amin'ny fitondrana. Mamy Ravatomanga sy Lalatiana Rakotondrazafy. Ka raha tena filoham-pirenena marina Andriamatoa Andry Rajoelina de afaka miteny amin'ny Mamy Ravatomanga hoe mba ahoaka lesy zay mamy. Aleo hivoaka le gadra politika. Mba mety misy, mba mety hoe atténuer les douleurs ao anatin'le malagasy, na le alahelo, na le fantsy mahazo an'le malagasy. Ny zavatra marina angambany amin'ny tenin'ny député Voninahitra de hoe tokony hajanona na ny amin'ny Androany na ny amin'ny Rapitso ny fanagadrana, ny emprisonnement abusif, na hoe selon ny tsy fanarahan'ny olona anankiroa. Tamin'ny mazava nefa maro ny olona tsy mifankahazo amin'ny Mamy Ravatomanga e. Anisan'izany ny tenako. Maro. Ary maro koa ny olona miandry an'i Ravatomanga, zay tsy miteny. Miandry kendro-toana. Satria na zany zanany zany ary hono amin'ny fibaikobaikoana mpiasa ao amin'ny orinasa de tena fanambaniana tsotra zao. Malaza zany. Satria efa manomboka mandova ny rainy ireo taranany, ary taka ny fiteny hoe ny tarana boany tsy foto-bonengo. Zay ny fandehany.
aza atao hoe valokitsaka na valofaty ohatrany misy karazana préparation psychologique manko le izy satria reny zany le hoe sady mamono no mamelona préparation psychologique satria ohatrany te hanomana sady nga voninahitra hoe mba tsy tokony gadraina koa zany andro rajelona sy manodidina azy rapitra azafady toko non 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 manomboka rapitso rehefa mipetraka ny fitondrana mahitsy ary mipetraka amin'ny famarinana dia ny fanadiovana ny firenena no anisany tanjona voalohany ka na izy tovolahy dia direkta any an-tanimorana ny jefa efa maro moa mieritreritra amin'izao fotoan'izao hoe tokony asiana toby fanagadrana anankiray eny tapony tapoketra amin'izay mihina mifatiny mangirifiry atsika ao rehefa tonga ny ririnina mahatsapatsara zany atao hoe ngidiny zany atao hoe fahoriana zany ka ireo gadra politika surtout na rehefa amin'izany je crois que c'est une bonne idée tsapany tsara amin'izay fotoan'izay ny angirikiry ny fiainana fa tsy hoe isan'andro dia autoroute amin'ny zavatra mitranga eno kely ny vaovao ny Real TV tsika androany momba ny grevy ny mpianatra teny votovorona davara inona ny antony ary ahoana ny amin'izany fototry ny fitakiana aloha zany voalohany indrindra resaka bourse 4 mois zay zao nianatra dia nitakiany mpianatra hoe 4 mois plus équipe mois satria ny bourse hoe ivoaka any 1 mois dia mahakasika ny bourse mpianatra moa zany mazava ho azy dia poste tamin'ity semaine ity zao vao nampilazaina hoe ho avy ny poste tsisy fampilasana amy aloha zany dia zay koa mampatezitra ny mpianatra hoe tokony mba misy fampiresana amin'ny be dia be ny mpianatra mitseky an-toerana amin'ity semaine ity dia tsy afaka anao tonga vetivety ny mpianatra amin'ny resaka manao renouvellement mpianatra ety isan-taona amin'ny resaka trano dia niakatra nefa ny renouvellement eo nefa ny entretien amin'ny trano tsisy ilavana azy tsisy mandeha amin'izay resaka fiakaran'ny bourse angatahany mpianatra satria vidim-piainana tsy mitsahatra amin'ny tsy totongana angatahany mpianatra zany mba hifanaraka ny vidim-piainana le sandan'le bourse raisiny nambarany solotena ny ministera ny fampianarana ambony izay tonga teny an-toerana fa vatsy mpianarana iray volana no efa nahavitana ny fanekena na engagement saingy tsy maintsy vantsy mpianarana mandritra ny 9 volana no omena ireo mpianatra eny amin'ny polyteknika votovorona tsy maintsy mbola izy kosa ny fifampiresahana amin'ny mpianatra sy ny ministera ho izy ireo amaritana ny fanekena na tsy ny fitakiana hafa toy ny fangatahana fampiakarana vatsy mpianarana ho zato isan-jato maninona ndray volana no azon'ny mpianatra miaraka amin'ilay équipement satria izay moa zany efa autorisation d'engagement efa nosy ny avin'ny mpanapaka eto amin'ny firenena dia izay no akasitrahany zareo mahakasika ihany koa an'ilay resaka hoe numérisation na carte d'étudiant izay projet présidentiel izay nilancena efa tamin'ny herinandro lasa zany zay ny fametrahana an'izy io dia izy io misy tokoa ny fanaovana an'ilay recensement fa ny fampiarana an'ilay carte numérique zany ilay carte d'étudiant numérique dia mbola amin'ny volana Mai ka noho izany diso ny filazana sy ny onono momba n'ilay tsaotsao zany ny hoe recenséna sahady le mpianatra université ampiarina sahady le carte numérique mbola tsy miatra zao iny fa mbola amin'ny volana Mai mahakasika ny fikasana hoe anonjotra vatsy-pianarana sy ny sisa satria nangataka an'izay koa ry zareo dia efa misy ny solotena ifanantona eny amin'ny ministeran'ny fampianarana ambony ho raisin'ny ministera zany ry zareo tsara ihany lazaina ireto problema nyreto mpianatra reto satria zao rehefa ny politeky ny médecine
ny LTI eny Alarby no migrevy dia tena akaiky tokoa zay ny finonganan'ilay fitondrana. Tena akaiky. Tsy ampy tsipindy kely fotsiny kipio dia ho lasa ilay fitondrana. Mazava tsara ny tenin'ilay zandry teo hoe 4 mois no nangatrahana plus équipement ozy izy 1 mois no tonga. Tsy manaiky an'izany zay ozy izy. Normal be zany satria mpampianatra ihany koa no tena tamin'izany andro mandray bourse plus équipement. Anisan'ny tena hoe gravy io tamin'izany andro ho an'ny filoha Ratsiraka ny fitandremana ny bourse amin'ny mpianatra io priorité mihitsy io. Fa saingy izao ny zava-misy amin'izao fotoana izao dia foana ny kitapom-bola am-panjakana. Nakaiza tompoko? Jereo fotsiny lasa ohatrinona ny budgetn'ny présidence. Jereo fotsiny fa misy firenena anankiray, la Frantsa zany, manampy an'i Madagasikara isaky ny 2 volana. Jereo fotsiny fa ny volam-panjakana dia société 2 na 3 no tena mitatatra azy ao. Dia noho androany nisy entreprise maromaro nanomboka nirongatra ihany koa ary nilaza hoe tsy voaloha ny prestationanay. Inona daholo no midika an'izany? Ny karamanay tsisy miakatra, ny boursanay mitaky fampiakarana izahay, ny entretien amin'ny trano tsisy mandeha amin'ny gelone, ary raha miteny aza ity tompona ndraikim-panjakana dia voaterina fenina ny tavany satria matahotra ny repiray. Zao miditra amin'ilay resaka gros poisson tsika na les grosses pourritures. Il y a une pourriture dans le système qui pourrit tous les systèmes. Satria alain'io bois io daholo ny volam-panjakana rehetra ary priorité mihitsy ny azy ny paiement araky ny teneniko hoe voatara indray andro fotsiny efa misy miantso avy amin'ny bureau ka hoe monsieur le DG du trésor, aiza ho aiza hono le facture? Oui, PDG. Dia mikiropaka ingia DG ny trésor mitady ny facture ingia PDG amin'io ary malakilaky sady priorité ny fandoavana an'io. Ary izy io amin'io tsy mba hoe 2 milliards ariary na hoe 1 milliard ariary, quelques milliards d'ariary. Ary amin'izay fotoana izay ny zavatra mitranga dia izao ingia DG ny trésor izay zavatra fady eto ambonin'ny tany tokony hoe miantso privé no miantso amin'ingia PDG hoe ity alefako aminao SMS ity na ity ateriko any aminao ity ny ordre de virement, lasany fahazamanay ianao tompoko. Izany hoe misy société anankiray zany, misy olona ray manana société maromaro tena mihinana priorité amin'ny paiement rehetrarehetra amin'izay mitranga ao amin'ny firenena. Etsy andaniny ireto pétrolier amin'ny compensation satria aza tiany fa compenser ny dépense ny consommation izay ataony JIRAMA amin'ny resaka énergie. Ny JIRAMA tokony mandoa ny hydrocarbure na ny fioul na ny gazoil consommé ny orinasa izay miara-miasa amin'ny JIRAMA.
On parle des gros poissons sur l'affaire amin'le resaka 73 kilos d'or any Afrika Atsimo. Manomboka amin'ny réclamé ny douanier dia inondraka io. Ny solombavambahoaka vonaitsy Jean Eugène Indreraka izany no vahiny Gasikara Fensoa ao anatin'ny fandaharana manokana ho arahanao aoriana izao fampahalalam-baovao izao. Ho toizantsika kosa ny fampahalalam-baovao, miantso ny PAK mba tsy hampiditra olona tsy manatsy ny amponja fa hanao fanadihadiana lalina mikasika ny raharaha volamena 3.5 kilao tratra tatsy Afrika Atsimo ny sendika ny mpiasa ny faditserana na androany. Ireo volana sy tapany taorian'ny nahatratrarana ny volamena mantsy mbola tsy nitonona na ny sambotra ny tena tompon'ny entana ny avy eo anivon'ny PAK hoy ny Saint-Bidon. Laza ihany koa ny mpiasa ny faditserana nandritra ny valan-dresaka ho an'ny mpanao gazety izay notanterahan'izy ireo io maraina io fa tsy anakitsony ny fanaparam-pahefana ataon'ny olom-boatendry sy ny olom-boafidy azy ireo mandritra ny fanatanterahana ny asany. Nanatrika izany i Malala Rakotonireny sy Daniel Afa. Tokony hamoaka ny anaran'ny tompon'ny volamena 3.75 kilao tratra tany Afrika Atsimo ao anatin'ny mangarahara ny PAK hoy ny sendikany mpiasa ny faditserana na Saint-Bidon tamin'ny fanambarana nataon'izy ireo androany. Izahay sendika mpiasa ny faditserana na Saint-Bidon dia manao izao fanambarana izao. Voalohany, miantso ny PAK mba hanao fanadihadiana lalina mba tsy hampiditra olona tsy manatsiny any amponja. Amporisihana ny PAK mba hitady sy sambotra ny tena gros poisson sy ny tsy maty manota ary ny tompon'ireo entan'ireo marina ao anatin'ny mangarahara. Zay le resaka gros poisson na ireo tsy maty manota. Efa fantatra hoy aho ary izay manomboka mahatonga ny fitonam-panjakana nitory ilay société atao hoe Parpia Gold. Fa zao efa fantatra le gros poisson fa zao ny problème mifandray akaiky tireo hitanako io fa matotra ohatran'izao, matotra ohatran'ity ampitondra fanjakana io gros poisson io. Ireo gros poisson ireo fantatra ary samy malala ny milieu ny importateur rehetra indrindrindrindra mandalo amin'izany ihany Dubai izany hoe iza no tompon'ny société Parpia Gold. Zao ny zavatra lazaiko anareo. Ny société Parpia Gold no nitony tena hoe anazy ny volamena. Averiko amintsika fa nisy olona izay tena akaiky ny Andriamatonga Andry Rajoelina nandeha nandalo tany Dubai dia niverina dia nivoaka sy nipoitra avy any ohatran'ny hoe botte magique zany ny filaza azy i Parpia Gold io. Misaotra n'Andriamatoa Hery Andrenavalona aloha amin'ny fijoroana amin'ity resaka raharaha ity. Ny mpankatelo tiany tenenina eto dia Paul anti-corruption. Miala tsiny aminao Andrenavalona zo fa olona corrompu daholo ny ao anatin'io paka io, y compris le rangahy. Tsy te-hiteny mitohana hoe ahoana ny tandasan'izy iny, inona ny fiampianany, fa za miteny anao fa tohizony tolona ary tena mety le teninareo hoe tsy hisy tsony olom-boatendry anelingelina ny asa nareo. Mijoroa karazany hoe lanceur d'alerte ianareo douanier izay tsy mifandray tendro amin'ity fitondram-panjakana ity, mba lazao aminay alefasa ty amiko re tompoko ny makarary anareo hitanareo isan'andro fa dia ho publieko isan'andro. Il y a une grosse pourriture zany ao anatin'ny système io izay tena na izany douane izany ary vao vitany eny tafaray dia nitsangana ny tranche tohizo samy manutsika menakavy
Ary izany no manao tena atao hoe le la pluie et le beau temps ao anatin'izany doanina izany. Saotranao Andriamatoa Herzony amin'izany. Ary raha ohatra hoe ray volana sy tapany no natratrarana ny volamena, dia amin'izao fotoana izao mialerte anareo eny vato indray aho fa direction hafa indray ny lalan'ny volamena ary manomboka mireprendre izy amin'izao. Mba miangavy atoko tena alefasa ty ny sary na hoe informe ho aingana rehefa mihetsika ireny avion mpitondra an'ireny volamena ireny, satria tonga dia mety ho fantatra avy hatrany hoe aty ny direction-ny na lalana aty, dia lazaina malakilaky ny firenena andalovan'ireny avion ireny escale. Tahak'izay manko no natratrarana an'ilay iray voalohany, fa tokony tany amin'ny volana oktobra isika dia efa nahatratra fa tafatsoaka ry zalahy tamin'izany. Inona mifatiny amin'izay ianao enera fa rehefa nidoanina no tsy mankatoa anao intsony. Ireo ny grevy iny ny afaran'ny mampianana ny poka iny. Marina izany. Rehefa nidoany eny manomboka miainga koa miaraka amin'ny politika dia vita. Ka mba miangavy anareo lanceur d'alerte eny amin'ny aéroport zany, na eny amin'ny aviation civile, na nareo douanier, na nareo gendarme io, tadio fa tsy maintsy misy foana ny ankety anareo hoe iza ny zandary niasa teny amin'ny aviation, teny amin'ny aéroport na teny amin'ny tarmac ka nafahan'io avion io nandeha ary fantatra hoe avaiza ny baiko amin'izay fotoana izay. Tsy vita moramora ho any hieritseritra an'izany hoe fa amin'ny ahoana mihitsy moa no ahavitan'izany général Ravalomanana trano be sy tanàna be mijalajala amin'izao fotoana izao eny Ambohimange. Mba azontsika hieritreretina ve zany? Un simple ministre. Il est là que depuis seulement 2 ans. Samy mandinika tsika rehetra, samy mieritreritra fa dia izay aloha ny vita androany. Mangataka aminareo fitondram-panjakana izay, fanomboka anao mouvement mahatanjatanjaka izay sy maherery ato ato momba ny famoahana ny gadra politika. Mangataka anareo izay hamoaka ny Berija, mangataka ny fianakaviana Berija izay maheno amin'izao fandaharana izao mba handefa ny telefônina n'izay olona na ny mamany surtout no tena mety aminay mba hahafahanay akama mandefa fanampiana ho anao Berija, satria heninay ny jaly, heninay ny zavatra tsy mety sy ny zoga ampitondraina anao. Ka dia mba miangavy ny fianakaviana zany andefa ny telefônina misy amin'ny vola ahafahana manampy any Berija any am-pigadrana. Mandra-peona samby io tahian'Andriamanitra daholo isika mianakavy. Veloma mahafinaritra tokoa. Andriamanitra hitahantsika mianakavy. Mandra-peona tokoa. Dahoary veloma.
fireneko ataoko ahoana no fijaliany fandringanana ny avako engany mba tsy hisisa ny tompo mba amindrao fo ity tanindrazako ataoko ahoana no fijaliany loza hanjo ty fireneko ataoko ahoana no fijaliany fandringanana ny avako. Atsika rehetra zay mamonoana ny famoahana ny fitakiana famoahana ny berija dia ovay takanako le profil amin'ny sary topoko raha mety aminareo tsy fanerena fa io tonga dia piquenareo fotsiny dia mety daholo. Engany mba tsy hisisa ny tompo mba amindrao fo ity tanindrazako Jesosy arovy ty Madagasikara ity fataka ny faratsina maro isan-karazany ny mijaly mamonena ity firenena io voteo hoe fiandamireny mandradrainy Jesosy arovy ty Madagasikara ity fataka ny faratsina maro isan-karazany ny mijaly mamonena ity firenena io voteo hoe fiandamireny mandradrainy Camino direzzito avvuteu Tino sino fidi nauiti fammi turewe Azavellano azacania sinaku Leolumba fidino ampaeresitu Jesus arovy ty Madagasikara ity fataka ny faratsina maro isan-karazany ny mijaly mamonena ity firenena io voteo hoe fiandamireny mandradrainy Jesosy arovy ty Madagasikara ity fataka ny faratsina maro isan-karazany ny mijaly mamonena ity firenena io voteo hoe fiandamireny mandradrainy ny mijaly mamonena ity firenena io voteo hoe fiandamireny mandradrainy ny mijaly mamonena ity firenena io voteo hoe Amen. We were waiting without hope, without heart, till from heaven you came running. There was mercy in your eyes to fulfill the law and prophets. To a virgin came your word. From a throne of endless glory to a cradle in the dirt.
the Father, praise the Son, praise the Spirit, three in one. God of glory, majesty, praise forever to the King of Kings. To reveal the kingdom coming and to reconcile the lost, to redeem the whole creation, giving up, despise the cross. For even in your suffering, gives heart to the other side. Knowing this was our salvation, Jesus for our sake died. Praise the Father, praise the Son, praise the Spirit, three in one. God of glory, majesty, praise forever to the King of Kings. Know that you rose, all of heaven held its breath. And the dead rose from their tombs. Ny zavatra tsapako ny firenena mivavaka sy manompo an'Andriamanitra miaraka reny ary Davida. Tena mivavaka reto Amerikanina reto. Amin'arivony izy manatrika an'izany ary tena mivavaka, tena midera an'Andriamanitra. Tena manaiky aho. Io zany samy manana ny Andriamanitra tompony a. Tsy tonga ho azy keo reny hoe fanjakana Emiratra manan-karembe ireny. You were the Word at the beginning, one with God the Lord Most High. Za rehefa amintsika menakavy manko zany zavatra rehetra zany mba ahafahantsika midera sy manompo an'Andriamanitra. Au lieu de mihaino zavatra n'importe quoi amin'ny zavatra atao rehetrika rehetra. Faranantsika ambavaka ny zavatra ataontsika androany satria maro ny zavatra nilazaintsika teo ary maro ihany koa ny faniritsika. Davara. Your hidden glory in creation, now revealed in you, our Christ. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is.
Fui quando ni hai fui quando ni hai cambiato fui quando ni hai ti sucio fui quando ni hai cambiato fui quando ni hai fui quando ni hai cambiato fui quando ni hai fui quando ni hai cambiato Dia Rintuin Tuantanano Divyataku Yandyonyait Rufani Rinao Isit Manikyu India Bituruin Tuantanano Divyataku Yandyonyait Rufani Rinao Isit Manikyu Fui quando ni hai ti sucio fui quando ni hai cambiato fui quando ni hai fui quando ni hai cambiato dai surifu si difiainaku Utuini fana tita veluna rudu ficuri reu ficchiasa tua pita que matana fui quando dirai si sucio fui quando dirai cambia fui quando dirai fui quando dirai cambia fui quando dirai ti sucio fui quando dirai cambia fui quando dirai fui quando dirai cambia fui quando dirai fui quando dirai cambia fui quando dirai fui quando dirai cambia Mangataka amin'Andriamanitra tsika mba homeny filoha iendry sy mahay ary mahay mitantana tia vahoaka sy matsiaro ny fahantrana mahazo ny vahoaka malagasy. Mandram-peona daholo tompoko, samitahin'Andriamanitra. Anareo izay tsy mahataty vavaka izany afaka miala nareo
menatsodrano fahaizan'ny fanompoana na fiderana izay atao eto nolotona satria manjary hitondra loza ho anareo izany. Mandram-piona tompoko, samitahinatra.